Miarahaba anao ry mpihaino havana, miarahaba manokana ihany koa amin'i Madame Miora izay manana antom-bavaka manokana androany. Hivavaka ho anao isika ary tsy ho anao irery ihany fa ny olona izay mety mitovy toe-javatra lalovana toy izao. Hivavaka izahay kanefa tiako ny manome anao ity teny ity manao hoe, Ilay Andriamanitra no aro sy fiarofana ho antsika ary azo antsoina amin'ny andro mahaory Izy. Izany teny izany dia tsy hoe entiko hampanantenana anao fotsiny fa entiko hilazana aminao fa azo antoka io Andriamanitra inoantsika io. Koa andeha hivavaka ho anao isika sy ho an'ireo rehetra manana izany olana izany. Tompo ô, misaotra satria afaka izahay mbola mifampivavaka toy izao. Manana namana izay Miora no anarany. Manana olana izy an-Tompo Andriamanitro ny amin'ny fiainany, ny amin'ny toe-javatra lalovany, ny amin'ny fiahiana ireo zanany. Andriamanitro, Ianao no efa nampanantena fa izay rehetra manatona Anao dia tsy mba ho lavinao. Koa raiso izany mpanomponao izany. Ny vavaka izay asandrany eo amin'ny seza fiandriananao, dia Ianao no hamaly azy araka ny famindram-ponao. Ny irinay, Andriamanitro, dia ny hahatonga azy hahita fiadanana ao amin'ny tokantranony, ka tsy hanana ahiahy eo anatrehan'ireo zava-tsarotra mety handalo sy miseho ankehitriny. Ray malala ô, Tompon'ny vahaolana rehetra Ianao, ary manam-pahefana amin'ny zava-drehetra, koa angatahanay mba hatsotranao ny tananao hanaisotra ireo sakana rehetra eo aminy, ka hahafahany mahita an'ilay vahaolana mazava tianao horaisiny sy handehanany isan'andro isan'andro. Momba ny tokantrano, momba ireo zaza efa nomenao azy, ary midira an-tsehatra amin'ny lafim-piainan'izy ireo mandrakariva Ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.